Amboara tononkalo atolotra ho an'i Neny. Ianao indrindra. Neny ah! Ianao indrindra ilay nitia, tsy nila setriny na tambiny. Ny alinao sy ny andronao, natolotrao tsy nisy ambiny. Ny tontolonao rehetra sy ny aminao iray manontolo, nolanianao taminay, nitondranao kolokolo. Ianao indrindra ilay niafy. Nitondra anay 10 volana. Nitomany tena anaty rehefa miatrika reo olana. Reo jalinay ety ivelany zakainao tsy hiankiteny na dia marary ao anaty efa an-jatozato eny. Ianao indrindra ilay fiantso na inon'inona ilaina, na hetaheta na nohanana na fotsiny haino mitaraina. Reo olam-piainanay rehetra Na sedra io na taintaina, ianao no nitady vahaolana, ianao no raki-bolan-tsaina. Ianao indrindra no tsaroana amin'izao androany izao, ka ny takarivan'io dia atolotra ho anao, ary ho mariky ny saotra dia amboarakalo am-pehezana no atolotra ho anao ho fisaoram-panomezana. Misaotra ry Neny.